Ry havana, dia mbola ampitomboina ho aminareo hatrany ny fahasoavan'ny Tompo. Andeha tsika hiaraka hivavaka hatrany. Amin'ny maraina toy izao no iantsoanay satria ho derainay sy hankalazainay ary homenay voninahitra mandrakariva Ianao Andriamanitra, izay loharanon'ny fitahiana sy ny fahasoavana rehetra. Misaotra Anao amin'ity andro vaovao omenao anay ity. Asa ny Tompo no hatsapahanay ny fitiavanao sy ny famindram-po ary ny fahasoavana koa dia apetraka eo am-pelatananao ny tontolo andro mba hanjakanao Tompon'ny fiainanay. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amena. Iray amin'ireo mpaminanin'ny fahababoana i Jeremia. Rehefa tonga mantsy ny Babylonianina hamely ny tanànan'i Jerosalema, dia nisy nitondra nitsoaka tany Egypta izy. Izy dia anisan'ny mpaminany nijaly satria matetika ny hafatra hoentiny dia tsy tena tsara teo amin'ny vahoaka fa karazan'ny famaizana foana ary dia nisy ny tezitra ny amin'izany ka dia anisan'ny mpaminany nijaly hoa tsaroana izy nisy nanana njera tao anatin'ny lavadrano dia soa ihany moa fa maina ilay lavadrano. Ampahany amin'ny tantaran'i Jeremia izany ry havana. Na dia mpaminanin'ny fahababoana tahaka an'izany aza izy dia Andriamanitra tsy nitsahatra ny nampiteny azy. Indro ary eto amin'ity toko faha-25 izay andraisantsika amin'ny mofon'aina anio ity ry havana dia indroa no miverina ny hoe nifoha maraina koa aho ka nilaza. Eo amin'ny toko faha-25 amin'i Jeremia izany ny andininy fahatelo. Ary koa hoe Nifoha maraina koa izy, Andriamanitra indray io izany, ka naniraka. Dia eo amin'ity Jeremia toko faha-25 ity ihany fa ny andininy fahefatra. Ary ireo teny indroa ireo, hoe nifoha maraina, dia samy mifarana amin'ny hoe nefa tsy nihaino ianareo. Dia tonga ny toko faha-25 andininy fahadimy hoe vakiana amin'ny anaran'i Jesoa. Samia miala amin'ny lalan-dratsinareo avy ianareo sy amin'ny ratsy fanaonareo, ka dia honina any amin'ny tany izay nomen'i Jehovah anareo sy ny razanareo hatrizay ka ho mandrakizay. Amena. Antsoina ny vahoakan'Andriamanitra mba hanova ny fitondran-tenany sy hanajanona an'ireo fomba fanao rehetra izay efa nolavin'Andriamanitra tsy ho ataon'izy ireo. Ireo fomba fiaina rehetra efa tsy ankasitrahan'ny Tompo no asainy hialana. Koa raha tanteraka izany, indrindra fa ny fanompoana Azy irery ihany dia mitoetra ao amin'ny tany nomen'Andriamanitra efa hatramin'ny razany izy ireo izany. Hitantsika taratra amin'izany ry havako fa tena fitiavan'Andriamanitra ny olony no iantsoany azy ireo mba hibebaka. Koa ho antsika ankehitriny izany dia alao hery fa ny fialana amin'ny lalan-dratsy, izany hoe ny fomba fanao tsy ankasitrahan'Andriamanitra, na amin'ny fiainana andavanandro, indrindra moa fa amin'ny fanompoana Azy, ny fialana amin'izany no tian'ny Tompo. Ary izay mahatanteraka an'izany dia ampitoeriny eo amin'ny tany izay efa nampanantenaina homeny an'izay rehetra manaraka Azy ry havana. Koa dia enga anie mba Ho tafapaka hatrany eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy izany, hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amena. Hivavaka isika. Dia mbola tsy mitsahatra izay ny misaotra Anao Tompo satria tena tianao ka mbola asainao miala amin'ny lalan-dratsy sy ny fanao hatrany. Dia tariho izay indrindra ny fonay Tompo hahafoy sy hiala amin'izany mba hazahoanay tokoa mandova ny tany izay omenao anay. Tsy inona akory izany fa ampitoerinao amin'ny fiadanana Tompo, ary tondrahanao fitahiana ihany koa. Dia apetrakay aminao manontolo hatrany ny fiainanay rehetra, tokantrano, ny vady aman-janaka, ny asa aman-draharaha, ny fahasalamana sy ny momba anay rehetra. Ianao Tompo ô hahatanteraka ny tsara amin'ireny, ary izay kosa dia ampio mba hanokana hatrany ny fonay mba ho tranonao hitoeranao Jesoa ka ny sitraponao no tanterahanay amin'ny androm-piainanay rehetra. Tantano izay mba tsy hinia hanota Tompo. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Dia ho aminareo hatrany ry havako a, ny fiadanan'i Jesoa. Amen.